Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Rehefa non dia non. Izay indray rehavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Misy ny olona sasany dia tena mandreraka mihitsy ny toetrany. Be sisika ohatra ny trondrona ambatondrazaka. Izay ngamba ny azoko ilazana azy. Asanareo efa tratra ny toejavatra tahakan'izao. Ataoko ohatra hoe nandalo tamina tokantrano anankiray pastera. Dia nahandro trondro gasy ilay ramatoa be tao. Mandroso pastera isakafo a. Dosy pastera hoe mazotoa e, misaotra e. Mandroso pastera fa inona ary ity miafahafy ity. Be dehibe ny trondro ato e, sady trondro gasy mihitsy. Dosy pastera hoe aleo mba ho zokon'ny aoriana e, somary mbola maikamaika e. Mandroso pastera na dia vetivety sakafo fotsiny fa inona ary ity miafahafy ity. Izay ve anapozina anareo sa hitaninina anareo fa mandroso e, avy anao aty mandroso. Tena ohatrany hoe forceny izany mihitsy ny pastera. Anaiky an'ilay zavatra teneniny dia tsy tia lala mihitsy izy ny zavatra izay ambaran'ilay olona fa ny azy ihany no asesiny. Tsy fantany akory nefa ny hoe asa mety misy zavatra manavesatra ny olona io mahatonga tsy te hihinan-kanina na ihany koa tsy tiany akory ilay trondro gasy izay eritreretinao hoe tsara be. Dia ny hafarany a dia na misy olona mandainga mihitsy eo anatrehan'ireny olona be sisika ireny lasa miteny manao hoe ah, zaho io ohatrany tsy dia salama anina kely, ohatrany tsy dia manao amin'ny forma, tsy afaka hihinana trondro asy ohatra. Dia efa tsy mety zay satria tsy mety ny mandainga. Ary misy ny olona sasany tena tonga dia tafitoana mihitsy dia mahateny mahery mihitsy. Zaho rangaza teriterera. Rehefa tsy hihinana dia tsy hihinana fa zaza forsena ohatran'izany. Nefa izany koa tsy mety. Tsy mety amintsika kristianina izany fomba fiteny izany. Nefa dia misy koa ny olona sasany dia manao haiky tsy sazoka dia forcen'ny olona anao an'ity dia manao an'ity dia lasa mandeha mihinana an'ilay izy dia mihinana amin'ny fisalasalana. Dia nefa ny tenin'Andriamanitra ny Romanina toko fivatra ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby roapolo manao hoe fa izay mianahana ozy izy dia meloka raha omana. Izany hoe raha ohatra anao ka misalasala nefa mihinana ihany zavatra tsy mifanaraka amin'ny faharesen-dahatra anao efa ataonao ihany a dia amin'izay fotoana izay efa manota ianao, manota any amin'ny conscience anao any ianao amin'izay fotoana izay, mandoto ny conscience anao. Dia izany rehetrarehetra izany tsy mety daholo. Lasa miteraka zavatra be dehibe mihitsy ilay izy. Izany ndrany tena te hitarika antsika satria mety fitiavana ny nanaovanao an'ilay izy. Fitiavana no hanerenao an'ilay olona hoe hanao zavatra anankiray satria iverina hoe mahasoa azy ilay izy. Fa ny tena fitiavana koa dia ny fanajana ny safidin'ny hafa. Izay koa dia tadidio izay. Aza manao izay hanafitohan'ny olona, aza manao izay hampandainga olona, aza anao izay hahatonga ny olona hanota na ho tezitra fa ekeo ny fandavany. Rehefa miteny izy indray mandeha afaka mbola manandrana fandrona fa rehefa mihoatra an'izay a efa harcèlement indray ny dikan'izany ka tsy mety na amin'inona na amin'inona dia mipetraka foana izany zavatra ajao ny safidiny hafa indrindra moa rehefa olon-dehibe afa raha zazakely ve moa dia ho ataonao an'izany zazakely mbola tsy mahafantatra izay tokony ataony fa rehefa olon-dehibe izy asa valo ambin'ny folo taona mihoatra na roapolo taona mihoatra dia mbola terenao ihany a efa tsy mety izany fa efa tena manao zavatra tsy araka ny tokony ho izy ianao amin'izay fotoana izay dia efa meloka eo anatrehan'Andriamanitra. Dia izaho koa andro any te hiteny ho antsika izay hiaran-javatra ohatran'izany mety any ampiasana anao any mihitsy n'ilay izy dia ny lehibe anao tsy tia lala fotsiny tsotrotro fa dia ty dia ty izao dia izao dia indraindray ianao lasa tsy mahavita miteny tsy mihitsy tsy mahavita miteny tsy ny olona sasany dia ataon'ny olona fitaovana hanatanteraka an'izao zavatra rehetrarehetra izao. Ary ny tena olana amin'io dia izao ny devoly koa manko dia be sisika toetra ny devoly koa izany ary tsy anaiky ianao mihitsy izy fa raha misy zavatra mpanao dia efa zatra manaiky foana ianao ka raha misy olona ry taonanao any amin'ny faharatsiana sy ny fakampanahy dia andeha ianao ny afarany satria efa tsy mahavita manohatra, efa tsy mahavita manao hoe tsy. Inona ny tokony atao izany rehefa sendra nihoatra an'ireny dia ambarao foana mihitsy mijoromana na azon-damosina milaza manao hoe aoka marina e aleo amin'ny manaraka fa dia misaotra indrindra dia aleo aloha andeha izay izany izao ny tokony nataon'ilay pastera tao anatin'izay toejavatra izay. Kanefa na mety ho tesitra ilay ramatoa be, mety ho sosotra izy, mety ho atray miafahafa miavinavina mandreraka izany tsy mahavita zavatra ao an'iny intsony, tsy maninina izany, tsy tompony andraikitra amin'izay mety ho fihetse-pony ianao fa ianao a nanao ny zavatra araka ny tokony ho izy na nambaranao ny joro ianao. Tadio ny tantaran'i Josefa fa Josefa dia olona tsy nanaiky mihitsiny ny fisisifana nataon'ilay ramatoa be hoe andao hiaraka hatory amiko fa rehefa nijoro izy dia nijoro. Ary moa tsy izany ve nambarany tenin'Andriamanitra aoka ny teninareo hoeny hoeny ho tsy dia tsy fa izay mihoatra an'izay dia avy amin'ilay ratsy.
Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.